Ho ampitomboana ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Hamaky sy haino ny mofinaina amin'ity andro anio ity isika ka hivavaka hangataka ny fanahy masina. Andriamanitro, Andriamanitra ianao ilay Andriamanitra tia dia tia anay tokoa ka mamela anay hiaina sy hivelona amin'ny fahasoavana sy ny famondram-ponao. Ary dia mahatsiaro misaotra anao manokana izahay noho ny amin'izany rehetra izany. Ankehitriny mbola sitraka ao indray ny andrenesanay izao teninao izao, koa dia sokafo ny fonay, ny masom-panahinay, handray ny hafatra sy ny teny tsara avy aminao. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny bokin'i Estera, toko 4, andininy 10 hatramin'ny 17 no mofinainantsika amin'ity andro anio ity ry havako. Estera, toko 4, andininy 10 hatramin'ny andininy 17. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe: fa Estera naniraka ny Hataka indray hanao a Mordekay hoe: ny mpanompon'ny mpanjaka rehetra sy ny olona isatokany eran'ny fanjakany dia samy mahalala fa na iza no makeo amin'ny mpanjaka eo amin'ny kianja anatiny, na lehilahy na vehivavy, nefa tsy nantsoina dia misy lalàna iray ihany hahafaty azy, afa-tsy izay ho tondron'ny mpanjaka amin'ny tehim-bolamena hahavelona azy. Ary izao anefa dia tsy mbola nantsoina hiditra ao amin'ny mpanjaka intsony 30 andro iray. Dia nolazaina tamin'i Mordekay ny tenin'i Estera. Ary Mordekay nampitondra valiny amin'ny Estera hoe: aza manao anan-kapoho fa ho afaka mihoatra noho ny jiosy rehetra ianao, saingy ao an-tranon'ny mpanjaka, fa raha angina mihitsy ianao amin'izao andro izao dia tsy hisy fahafahana sy famonjena hiseho avy amin'ny toerana hafa ho an'ny jiosy, fa ianao sy ny mpianakavin'iraino kosa dia ringana. Ary iza no mahalala fa angamba ho amin'izao andro mihitsy no nanandratana anao ho amin'ny fanjakana? Dia nampitondra valiny ho any Mordekay indray Estera ka nanao hoe: mandehana ary, vorio ny jiosy rehetra izay hita ato Sosana ary mivadia hanina noho ny amiko, ka aza mihinana na misotro atelona na andro na alina. Ary izao sy ny ankizivaviko hifady toy izany koa, ary amin'izany no hidirako ao amin'ny mpanjaka, na dia tsy araka ny lalàna azy. Koa raha tahiny maty aho dia maty. Dia lasa Mordekay ka nanao araka izay rehetra nandidiany Estera azy. Ray Masino manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, eo anoloan'ny toe-javatra manahirana, toe-javatra sarotra, loza manambana sy fahafatesana ho an'ny jiosy rehetra mihitsy, satria dia indro nisy lalàna tsy azo ivalozana, lalàna efa vita tombo-kase tamin'ny fanomboan-kasehan'ny fanondron'ny mpanjaka, nokotrony hamana mba handringanana ny jiosy rehetra eran'ny fanjakana. Izany hoe tena fikasany ratsy lehibe mihitsy, satria faniriana hanafoana ny jiosy sy ny tantarany eto ambonin'ny tany, satria dia efa saika nahenika izao tontolo izao ny fanjakany Aserosy mpanjaka tamin'izany fotoana izany. Eo anatrehan'izany nefa ry havako malala dia asain'ny Tompo mandroso mandrakariva isika ary hiatrika izany toe-javatra manahirana izany. Reto ary misy taridalana omen'ny Estera antsika amin'ny izay ahafahana miatrika ireny zava-manahirana ireny. Voalohany ary, raha te handroso, fantaro ny fitsipika mifehy. Raha te handroso, fantaro ny
fitsipika mifehy. Eo amin'ny 11 hatramin'ny 12 no ahitantsika fa akoatra n'ilay lalàna tsy azo ivalozana navoaka tamin'ny alalan'ny amana, dia efa misy ihany koa ny amin'ny lalàna iray hahafaty ho ny voalaza ny 12 azy. Lalàna izay tsy azo manokana ny kianja anatiny, tsy ho azon'ny rehetra hidirana, afa-tsy izay tian'ny mpanjaka hiditra ao ihany. Ny mpanjaka Serosy Riavako Malala efa nanana ny fanjakana mivelatra, efa tsara orina tamin'ny fanjakana, ny hevitra ny tenany ho Andriamanitra mihitsy, ka dia nanokana ny kianja anatiny ho tahaka ny toeran'Andriamanitra, toerana masina ho azy, tsisy azo hidirana. Ary mampahatsiaro antsika ny efitra masina indrindra ao amin'ny tempolo jiosy zany, izay tsy azon'ny rehetra hidirana ihany koa. Eto nefa dia asehon'ny Estera fa misy zany lalàna tsy azo hidirana ao amin'ity kianja ity zany, ary raha Estera ny resahana amin'ny mahavadin'ny mpanjaka azy, dia tokony hahatsiaro ihany koa isika ny amin'ny lalàna izay natsangana tamin'ny alalan'izay nataon'ny Vasty vadin'ny mpanjaka teo aloha, izay nandroana azy ho ao amin'ny fanjakana, sy ny amin'izay atao hoe nahatonga azy nanaonao foana ka voatery noroana tao amin'ny fanjakana. Misy fitsipika mifehy, misy lalàna mifehy ny fifandraisana amin'ny mpanjaka sy ny fidirana ao an-tranony. Raha zany zany ry havana no jerena, dia tena hita fa tsy azo hidirana ny fanajana ny lalàna. Eto nefa dia fantatra tsara fa eo anoloan'ilay didy tsy azo ivalozana amin'ny nonan'i Jiosy, dia ny mpanjaka irery ihany no manana fahefana hamaha izany didy izany, ka dia tsy maintsy fantarina avokoa ireo lalàna rehetra mifehy ahafahana mifandray amin'ny mpanjaka. Riavako Malala, tsy azo hidivirana ny fahafantarana sy ny famantarana, ary ihany koa ny fanajana ny lalàna sy ny fitsipika misy amin'izay hiatrehana ny olana samihafa. Ho antsika FJKM manokana, ny lalàna ato anatin'ny FJKM dia mialoha lalana ny soratra masina. Ny soratra masina no lalàna voalohany arahan'ny fiangonana, ka ahafahana mamantatra amin'ny fanapahan-kevitra rehetra atao, amin'ny fandrosoana tiana atao, dia mila mamantatra isika izay ambaran'ny soratra masina. Fa ankoatr'izay dia eo ihany koa ny fanapahan-kevitra samihafa, ny fanapahan-kevitra ireo ambaratongan-drafitra sy ny ambaratonga-pahefana samihafa. Misy ireo izay apetraka amin'ny alalan'ny tahaka ny fotodalana sy ny fitsipika FJKM ohatra, ireo fitsipika fototra sy fitsipika petra samihafa ohatra an'ny sampana, ny fitsipika anatiny samihafa izay atsangana ohatra. Fa eo ihany koa ireo fanapahan-kevitry ny ambaratongan-drafitra tahaka ny fanapahan-kevitry ny mpandray fanasan'ny tompo. Izany ny fanapahan-kevitra samihafa izay lasa fitsipika sy lalàna mifehy ny fiangonana rehefa nankatoavana tao amin'ny ambaratonga. Fa misy ihany koa ireo fandaminana samihafa izay apetraka ao anatin'ny fiangonana, raisin'ireo ambaratonga-pahefana tahaka ny hoe ny birao-piangonana na ny birao synodam-paritany na ny birao foibe, izay entina hitantanana sy andaminana ao anatin'ny sehatra iasana. Tiana holazaina ry havako dia hoe tsy afaka mandroso mihitsy isika raha hanao tsinotsinona ireny lalàna sy fitsipika fandaminana samihafa ao anatin'ny fiangonana ireny. Fa ny lesona faharoa izay hitantsika eto ry havana dia ny hoe raha te handroso aza mangina fa mitenena ihany. Raha te handroso aza mangina fa mitenena ihany. Amin'ny 17 sy ny 13 sy ny 14 dia hitantsika i Mordekay izay nampirisika hiteny hatrany, nampirisika any Estera fa tsy hitondra vahaolana ny fahanginana eo anatrehan'ity loza mitatao sy loza manambana ny Jiosy ity. Ny fitenenana ihany no vahaolana amonjena ny Jiosy. Marina fa fantatra ary miteny izany mihitsy ohatra ne
ny any amin'ny Jeremia 2:7, andininy 7:7, fa tsy anary mandrakizay ny tompo ary izy miteny manao hoe raha misy maharifo ozy ny lanitra ambony na mahafantatra ny fanorenany tany ambany dia izao anary ny taranak'Israely. Fantatra ihany fa tsy anary Andriamanitra. Fa i Mordekay kosa mino fa amin'ny alalan'ny fitenenan'i Estera amin'ny mpanjaka no amonjen'Andriamanitra ny Jiosy. Io fitenenan'i Estera eo anatrehan'ny mpanjaka io mihitsy no inon'ny Mordekay fa antony nanirahan'Andriamanitra ny Estera ho ao an-dapa, antony nanirahan'Andriamanitra ny Estera ho vadin'ny mpanjaka na dia Jiosy azy izy. Naninona tokoa moa ny Estera Jiosy no lasa vadin'ny mpanjaka satria misy mission ngeza be izay anirahan'Andriamanitra azy dia ny hiteny hanafaka ny Jiosy eo anatrehan'ny fahafatesany. Revako malala ambara arak'izany fa tena fenitry ny fitoriana filazany tsara mihitsy ny hoe mitenena ihany na iaino izy na tsy iaino. Tsy mahazo mangina isika eo anoloan'ny atso-jay samy hafa izay atao fa mila manambara mazava ny fitoriana ny filazany tsara. Marobe no eo anoloan'ny toe-javatra manahirana no misy miteny hoe leo izahay, izay kivy, izay tsy hanao tsony sy ny sisa. Fa eo anoloan'izany indrindra, na eo azany tsy rariny, na eo azany tsy marina, na eo azany tsy mety, na eo azany fahafatesana manambana, dia tsy mahazo mangina isika amin'ny fitoriana ny filazany tsara, amin'ny fanambarana ny fanafahan'Andriamanitra ny olony, amin'ny fitondrana ny fanafahana ho an'ny vahoaka. Farany revako malala, raha te handroso toa any am-bavaka ny asa. Raha te handroso toa any am-bavaka ny asa. Hitantsika eo amin'ny 5:12 hatramin'ny 7:12 fa dia nanaiky hiroso hiatrika ny mpanjaka Estera. Kanefa eo anatrehan'izany dia mialohan'izany dia nanokana 3 andro hifadikanina Estera. Zavatra sarotra ilay hoatrehany ary azo ambara hoe hiatrika fahafatesana mihitsy satria ho atao maty izay mihaona amin'ny mpanjaka ao. Eo anatrehan'izany dia niantso ny Jiosy rehetra izy mba hiaraka aminy, anokana 3 andro hifadikanina. Toa mampatsiaro antsika sahady izany fa lay 3 andro ray nahafatesan'i Jesosy Kristy nandehanany tany amin'ny fahafatesana mba hahazahoany fiainana maharitra sy fiainana mandrakizay rehefa avy eo. Tsy naintsy nandalo fahafatesana vao azo ny fiainana. Ny hoe mifady hanina eto dia tokony ho fantatritsika fa tsy hoe mifady sakafo fotsiny, fa ny fifadikanina dia tsy afa-misaraka na oviana na oviana amin'ny fitodiana amin'Andriamanitra, amin'ny fifantohana sy ny fanatrehana an'Andriamanitra ary indrindra ny vavaka. Tsy afa-misaraka amin'ny vavaka sy ny fanatrehana an'Andriamanitra ny fifadikanina. Arak'izany dia ambara fa hamany olana hiaraka amin'Andriamanitra no dikan'ity fifadikanina ity. Hamelan'Andriamanitra ndray an-tanana ny raharaha, hamelan'Andriamanitra hiasa amin'ny Jiosy, hiasa any amin'ny serosim-panjaka, hamahany ny olan'ny Jiosy rahateo. Hitantsika rahateo ny vokatr'izany fa dia naomby ity tetikady izay nampiasaina ity. Revako malala ao amin'ny tompo, mitsarika antsika izany tenin'Andriamanitra izany: hahatsiaro am-bavaka mandrakariva ny asa izay atao. Hampiaraka sy hanao zava-dehibe ny anjara toeran'ny vavaka amin'ny asa rehetra ataon'ny fiangonana. Toano am-bavaka ny asa. Toano am-bavaka eny mihoatra noho izay rehetra mety ho fietsiketsehana sy fandaminana samihafa atao aza. Toano am-bavaka
ary aoka isokajon'olona ho mpanohana mbavaka fotsiny ny asan'ny fiangonana, ny asa fitorinan'ny filazantsara, ny asa iatrehana ireo toe-javatra manahirana samihafa ao anatin'ny fiangonana. Dia mampahiry antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ry havako fa paikady telo no nomenantsika. Raha te handroso dia fantaro ny fitsipika mifehy. Aza mangina fa mitenena ihany ary toanam-bavaka ny asa. Dia N'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zokinay ianao misaotra anao ny amin'ny teninao misaotra anao ny amin'ny hafatra nomenao fa tsy misy ny tapidalakalehy ary tsy misy ny fahaverezana avy hatrany fa misy hatrany ny lalana atolotra ao Andriamanitra hivoahana ho mpandresy, hivoahana ho amin'ny fandrosoana. Ary reto izay dia vonona Tompo hitondram-bavaka sy hanohana ny asa fitorianany filazantsara, mivavaka ho an'ireo kere any atsimo izahay, mivavaka ho an'ny mpanala fanadinana bakalorea malagasy izahay, mivavaka izahay ho an'ny asan'ny fiangonana rehetra na inona na inona na iza na iza. Dia ataonay ho ambany fitarihan'ny faneno masina izany, fa ho anao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Amen.